Anay dia tia anao Monsieur le Président, nifidy anao zay tamin'ny mandat voalohany, nifidy anao zay tamin'ny faharoa, fa hozy ny frantsay hoe jamais deux sans trois Monsieur le Président. Sitraka sy teny romenay anao Andriamatoa Filoha. Ary manome toky anao anay fa nay Fianarantsoa te hiala aminao. Noporofoinay izany tamin'ny fifidianana maro. Fa izay mahita fa be dia be ny asa vitan'ny filoha Andry Rajoelina. Fa raha ny eo amin'ny antoko tgv dia mbola manantena hatrany fa mbola ny filoha Rajoelina no ho eo amin'ny 2028, amin'ny 2029 raha izay ny sitrapon'ny vahoaka. Ka raha ny mbola hirotsahan'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny taona 2028 no tian'ny vahoaka, azo atao tsara ny manamboatra ny lalàna rehetra mikasika an'izany rehefa hita avoaka ny asa nataony. Dia mahafinaritra loatra ny hiresaka an'izany satria zavatra tsy fanarahan-dalàna ny hidintsika hevitra eto. Fa raha mba zavatra hoe manana manana hevitra ny fitondram-panjakana hanatsarana ny fiainan'ny vahoaka ny dina hevitra dia vonona mihitsy izahay. Fa mihaino an'izany izao dia hiady hevitra amin'ireto tsy fanarahan-dalàna an'ireto olona ireto ve? Zavatra tsy tokony ho ady hevitra izany. Tsy sujet akory izany hozy izy ny fitenenana. Ny fomba anankiray ahafahan'Ingahy Rajoelina mirotsaka dia tsy maintsy mamboly korotana izy. Tsy korotana tsotra ny ambolena fa mi-créer izy coup d'Etat interne. Izy ihany no manao ny coup d'Etat-ny. Dia rava ny Repoblika fahefatra. Fa rava Repoblika fahefatra, tsy vita ny mandat, hiditra isika Repoblika fahadimy. Dikan'izay izany an, le lalàmpanorenana izay nahavitany deux mandats, niala, misy lalàmpanorenana vaovao eo an, quatrième république, cinquième république, io izany no tiany hatao io mba hahafahany hiditra troisième mandat. Ny fitondrana an! Tsy haiko nareo raha mino an'ity na tsy mino. Efa manao, efa nalefa mantsy le resaka iny hoe eh misy an'le député any Fianarantsoa niteny hoe ah tianay ianao raha mbola hirotsaka ho fidiana indray de ovaina indray ny lalàmpanorenana de eh matoa zany iny resaka iny nivoaka de misy zavatra ambadika any hoe tsapaina indray aloha ny tension amin'ny malagasy hoe raha zay ny zavatra misy de misy ve ny faly, misy ve ny tsy faly de Fa le fanjakana efa raha ohatra ho tanteraka zany io de efa manao pré campagne izy satria isaky ny toerana hanaovany an'le filankevitry ny minisitra de mampanantena izy mitokana zavatra manao wairawaira zany e. Fa le izy an, mila fantatritsika vahoaka fotsiny de zay koa le izy hoe ny zo, zo ny fifidianana zany, ny zo de mitaky adidy, zo zany mitaky adidy ary mifidy tsika de ny adidintsika Ohatra hoe solombavambahoaka aloha izany no resahana e, iny ny akaiky vahoaka dia ny ben'ny tanàna. Dia tena mila manontany ny manara-maso ny fomba fiasa sy ny ohatr'izany. Fa ilay izy lasa ohatry ny hoe isaky ny dimy taona, isaky ny efa-taona no mandray andraikitra ny ampahany amin'ny olom-pirenena. Andao hifidy e! Dia mifidy. Dia mijery voka-pifidianana eo eo amin'ny mandra-pahatonga an'iny ofisialy, eo amin'ny iray volana latsaka eo. Dia izay. Mitovitovy ihany izany ilay fomba fiasa hoe ny vahoaka isaky ny dimy taona mifidy a, tena mbola 40% ary no tonga. Dia ny governemanta isaky ny dimy taona ihany koa mety hoe mitontona ao amina toerana anankiray a, dia vitan'iny tsy misy mba mizarazara kely dia samy adinodino eo e, hoe fa iny ny anareo amin'ny dimy taona manaraka indray fidio ihany. Dia tsy maintsy tsy haiko hoe mila amin'ny Raha ny tetiandro izany izao 2028, aty amin'ny faran'ny taona 2027 izany propagandy indray io eto an-tanàna. Dia handray asa indray le filoha vaovao 2028. Dia asa hoe nanahoana ny fahamatorana ara-politikan'ny mpifidy sy ny olona fidiana. Sarotra ihany aloha ry zalahy no miresaka an'ilay izy raha vao anatina fahasahiranana ilay vahoaka. Dia sarotra fa te hiteny tsika hoe averina kely ity fa sao mantsy ny samy hafa ny fandraisana. Ny lalam-panorenantsika an, lany indray mandeha dia afaka mirotsaka fidiana indray mandeha. Zay an. Zay le andininy faha 45 ao anatin'ny lalam-panorenana e. Ny soso-kevitra nomen'i Andry Rajoelina tamin'izy filohan'ny tetezamita dia hoe aleo manda ray ihany. Eeh, zany hoe dimy taona na efa-taona na dimy taona de vita kabary, fa io moa no lany tao aorianan'le fakan-kevitra faobe. Ary mety zay no nahatonga anazy niteny an'le hoe ny tsy vita rehetra tao anatin'ny 60 taona, De atao zao tao zany zao anatin'ny lasa dimy taona. tonga saina be le resak'i namana Thierry teo hoe efa misy manatsiditsidika. Hoe somary Mbola efa mila aletika any anao. am-parahatoky ny Malagasy hoe misy eritreritra ohatr'izao sy ohatr'izao. Tsy maintsy mijery ihany fa or zalahy a! Hein. Raha tsy vita ve tao anatin'ny folo taona dia eritreretina hoe vita ao anatin'ny dimy taona. Sao dia hoe aretin'le mpitondra afrikanina fotsiny, ao zao mbola mi- efa nitondra misy mitondra 28 taona io ary ny miala tsiny aho fa zay ny tenin'ny vahiny zany rehefa le mba tonga eto amintsika izy na raha misy fotoana ianao any ivelany de hoe io nge no tsy mampandroso an'i Afrika e. Mibodo, le fibodoana, le za zany rehefa lasa filohana repoblika firenena iray de tonga de mieritreritra hoe tonga de efa eo aho an, rehefa mafy be ny fahefako an, de tsy de miasa saina firy ny olona ohatr'ireny, fa ny an-dry zareo tena hoe ny ny amerikana zao efa-taona ihany ny ny mandat-n'le filoham-pirenena de tena manezaka izy miasa e, raha mbola te ho lany am'le manaraka, de nenazy misy an'le hoe élection à mi-mandat, ny an-dry zareo zany an, lany le président, io zao i Trump de roa taona aorianan'iny, izy zany zao matanjaka be anatina ohatra hoe ataontsika député sénateur, de misy fifidianana, de raha tezitezitra taminy le président le olona, mivadika io majorité io an, fa ny antsika mantsy ry Dany sy Toky sy Thierry tonga de efa manara-drendrana, orange e, tonga de hatrany amin'ny filoham-pokontany, miova indray io, maitso e, de ohatr'izay de. Indraindray za, tsy hoe indraindray moa zany fa Hoe zay tsy no tena foto-kevitra misy e. intsony zany no mitondra Ein. lesy fa couleur. Iny lasa manamanefy ny sain'le olona ery amin'ny faratapony ery hoe tsisy manenina anah zany io e. De manova, misy akony ratsy zay any amina fomba fiasa satria zany hoe io zany le ataon'ny frantsay hoe seul maître après Dieu ny antsika ny mpitondra fanjakana zany hoe Andriamanitra de izy. De tena hoe zay ny fi- zay ny fifandraisana ny tenany an. Dia io zavatra mila jerena. Ela ela teto amin'ny tanàna tsy nisy an'iny adihevitra iny, fa za olona anisan'ny tena miteny hoe ilaina ny fikaonandoham-pirenena. Ilaina ny fikaonandoham-pirenena. Dia tena mikaondoha tokoa. Tapaka. Aloha zany Miarahaba tompoko ô! Eo tompoko. Ya, Salama e! faly miarahaba ny Efa nataoko moramora kely ny radio-ko azafady. Faly miarahaba ny Top Radio a, Randriavatetsimilano. Miarahaba. Ty voalohany indrindra aloha ty resaka fanapoizinana sa inona tsy fantatra intsony définition an'le izy. Inona zany zao no tokony ho tandreman'le olona? Tsy hihinana inona ny olona? Tsy hihinana menaka sa tsy hihinana atody sa tsy hihinana donat sa tsy hihinana? Le tsy hihinana zany zao no tena be dia be noho le hihinana. Le vahoaka nefa efa maty mosary. Vato, hay vatomandry, Ilay izy misy moa alina somary kay. mitarika ady hevitra satria ny mpomba ny fitondrana ohatra dia hoe ah nga i Sainte Marie tsy Madagasikara. Fa ilay ny olana izany hoe tsy ilay hoe mitety faritra sy ny sisa fa ny anatin'ilay hoe tena logistique be, fandaniam-bola mihoa-pampana eo anatrehan'ilay hoe fahantram-bahoaka ankehitriny dia tsy misy tsy misy mihitsy izany ilay hoe politique d'austérité. Ny vahoaka nefa tangosana amin'ny resaka hetra, foronina avokoa izao hoe fomba rehetra rehetra. Ampitomboina ny kitapom-bolam-panjakana, fa rehefa mandeha nefa ilay fomba fiasa sy ny zavatra mitranga, tena tsy tsy arakarak'izay ny tamberina, dia ny mpitondra ohatran'ny any Sainte Marie izao dia hanokatra ny festival des baleines sy ny sisa, dia mba mitsangatsangana, Animation izany e. Ataovy ny kajikajy hoe raha mitondra olona dimy isaky ny minisitra anankiray dia misy indemnité isan'andro ny ho fanafiasana mety hoe ilay an'ny tafika no ampiasaina. Fa ny zana-tsaina manahirana be ilay izy e. Izy koa, za zany te hamerina kely resaka ny resaka hoe fitsinjaram-pahefana e. Le izy sao de misy diso fandray an'le izy ary hoe, le izy nge tsy hoe mandeha mitety an'le distrika sy commune le governemanta e. Fa misy solontenam-panjakana sy olom-boafidy ao amin'ireny, ohatra hoe ny commune, ny ny distrika, ny faritra, ny faritany. dia reny no manao an'ny asany zany araka ny toromarika. Amina fotoana efa tena hoe tena hoe tena hoe misy zavatra lehibe a, eny e, iny kosa tsy tsy mahagaga raha hoe tonga any le fanjakana Misy ny hoe foibe. fitokanan-javatra Fa sisa aloha aty zany tena, fa. za raha tena hitanareo mijery an'ireo le firenena lehibe a, izy zany manankarena fa tsy misy hoe Hoe chancelier allemand mitetitety faritra erak'i Allemagne na na andao etsy e! Etsy Afrika Atsimo fotsiny izao ohatra an! Ity izao hitako tamin'ny alina be, misy an'ilay fivorian'ny Brics moa ry toky any Brésil. De i Tsika tsy voasa Cyril aloha. misy firenena afrikana maro fa tsy tsy voasa tsika. Cyril Ramaphosa filoha afrikana tatsimo, izy zany manana fiaramanidina manokana, simba le fiaramanidin'i Dadou de nandeha vol commercial le dala. Simba le izy de zao ho amboarina de hoe tsy ampy intsony ny tetibola hanamboaran'ny tafika an'habakabaka afrikana tatsimo an'ilay izy de nandeha zotram-piaramanidina tsotra izy. Afaka hoe nanofa fa tena hoe manify zany. Afrika Atsimo le resaka a! Anatin'ny Hoe BRICS. raha Izany hoe raha hanofa fiaramanidina ianao any Brésil, henjakenjana ihany, de de mitsitsy zany izy, mitsitsy zany izy, zay le natsidik'i Toky Rafalimanana teo, zay le politique d'austérité, hoe andao aloha misy hanina kely fa misy laharam-pahamehana ambony kokoa, de mila mitsitsy, fa ny eto amintsika zany ohatran'ny hoe. Sanatria zao Tsika no lasa mitsitsy. fandranitana le izy. Eh. Satria ao anaty ilay hoe fanalefahana ara-ketra sy hoe fanafoanana ara-ketra zany ao anaty tokony hiditra ny vola ao anaty fanjakana, ny FMI mihitsy amin'izao fotoana izao no hoe manery ny fanjakana malagasy. Ah, tena Hoe tsika. mila ahena 280 miliara ariary isan-taona io. Dia ao anatin'ny telo taona raha ny firesaky ny minisitry ny toekarena sy ny vola zany hoe mila maka an'io tokony hiditra anaty kitapom-bolam-panjakana. Fa ny fanjakana anefa etsy andaniny tena iarahantsika mahita hoe tsy sanatria ny vava ohatran'ny hoe vao mainka mandranitra ao anatin'ilay efa hoe olana ankehitriny dia Olana hoe iainana. ny sehatra maro samihafa zany io aloha zao ny banky ny angalana an'ilay TVA 20% amin'ny zana-bola fa efa ny fanjakana zao no mampiomana hoe mila miomana ara-tsaina ihany koa ny sehatra hafa Ay, fa ay, tsy ay, maintsy ay, hita ay, hatreo a, dia isan'ny hoe ialana bala ao anatin'ilay izy moa zany Miomana hoe tsy ahoana? maintsy mijery sehatra hafa, ny vary no hoe nasain'ny FMI zany hoe raha te hampiditra ao anaty volam-panjakana nareo a dia rétaxer indray io, dia hoe tsy tsy miditra any an'io fa aleo aloha any amin'ny banky a dia rehefa kelikely tsy haiko hoe ny inona indray fa ilay hoe tsy maintsy mitady sehatra zany ahafahana mangorom-bola manko anaty kitapom-bolam-panjakana, dia nefa rehefa avy eo rehefa tonga miditra ny vola Samy ohatran'ny hoe sanatria ny vava entin'ny zalahy mitaingitaingina fiaramanidina gauche sy à droite a, dia mitetitety faritra etsy Olana a, be tsy tsy a. tena misy hoe tamberiny goavana ho an'ilay faritra Inona moa fa zany ny no sehoseho ivelany no tena hoe betsaka ao anatin'ilay izy. Dia misy koa le dotandroka indraindray le satria nisy ohatran'iny nge tamin'le nafana be ny fanoherana ny Base Toliara e. Dia nanao filankevitry ny minisitra tany dia ohatran'ny ohatran'ny maty ny afo. Dia tany Nosy be koa ny resaka hoe Nosy Mitsio, Nosy Tany Sakaty. Mahajanga nafapana ny sehatry ny fanoherana dia ohatrohatr'izay fa tsika te hiteny foana hoe tsy misy afa-tsy ny asa asa ihany no mampandroso dia fananan'ny mpitantana paikady matotra ary firenena izany miverina amin'ilay resaka tamintsika vao nanomboka, gouverner c'est prévoir a. Ny mpitondra zany no maha samy hafa ny mpitondra amin'ny vahoaka, dia izy efa misy drafitra, ty iray volana, ty telo volana, ty enim-bolana, ty herintaona, ty roa taona, ty telo taona, ty dimy taona, fa tsy hoe mandeha fotsiny mijerijery Facebook, oay! Mila mamono afo hono tsika, ny anay mantsy sanatria lasa ohatran'izany le izy hoe misy mimenomenona be dia ah izarao vary ireo aloha. Ataovy ihany. Ee, fa kibo tsy te hanana-dratsy misafo nefa malama, marina izany teneninao izany, fa aza adino koa fa le nisy an'le tany Majunga iny koa nirongatra nankany daholo dia za zany ohatra mba te hiteny an'le hotely izay iveanan'ireo Sainte Marie ireo, mailomailo ihany nareo a, misy hotely, Azoko ny teny misy hotely Analakely androany sahirana mihitsy amin'izao Majunga ao, Lasa malaza namana ratsy. le, namana le gérant ao. Eo Radania rehefa any rangah mba asaivo mailomailo ihany namana Ka fa. atao hoe ny filoham-pirenena mivady ange no tratran'ny hanina e! Efa tamin'izany efa Fahapoizinana nanomboka ara-tsakafo. nandeha le izy a eh. Fa izao mailo satria izao vao mainka miparitaka be moa le izy zany de tiako tenenina hoe kibo tsy te hanan-dratsy misafo nefa malama zany zalahy. Fa sao dia mba manao ohatran'le tany amin'ny fanasana resak'i Dania teo koa ry zalahy efa mivatsy avy aty an-tanàna fa. Efa misy ratsy be ao. Mailomailo ihany ao Sainte Marie satria Sainte Marie izany moa, eny e, mampiavaka an'izany koa ny resaka crevette sy ny tariny. Izy kosa aloha amina fizahatany koa efa mety fa eny e, androany talata rahampitso alarobia moa izany ny tena filankevitry ny minisitra dia may manaraka tsara an'io isika ka. Mijery mijery ny vaovao fa dia efa faly indray zany aloha ny trozona be any fa mahita Nahita président. filoham-pirenena. Mampahatsiaro an'le nan'le tany amin'ny sisiny Mba le fa- tany. faly ny baleine Iza mahita nahita filoha. Madagasikara voalohany? Ah. Zany ve sy Rajoelina hoy izy? Aiza ve aiza ve le Inona indray zany Misy an'izay tantara? fanadihadiana izay mihitsy. Ah. Hoe azovy nahita Madagasikara voalohany. Ah. Io zany tena any am-pamvoatra be le tena any Eh, am-pamvoatra. eh. Ah tsy haiko fa karaha Rajoelina zany no nahita Madagasikara Tena voalohany. henjana Fa eny e, fa sangisangy zay fa tsy hoe anona akory fa Ny tiantsika tenenina ny Toky Rafalimanana teo moa niresaka an'ilay hoe FMI tahirim-bola iraisam-pirenena, eh zay tokoa ny henjana, misy fepetra zany apetrak'io io sampan-draharaha iray io an, rehefa le mitrosa vola aminy tsika, de io iarahantsika miaina io ary tsy afaka miala amin'io ny fitondram-panjakana. Maro ny nieritreritra tamin'le 2018 2019 taorianan'le resaka hoe raha mbola ireo mpamatsy vola mahazatra ireo no andrasantsika dia tsy handroso eto tsika na inona na inona dia tohizantsika izay rehefa avy eo fa alefaso Ndao aloha hanaraka Sam. doka kely ary aloha. An! Efa niresahana teo ihany io, maro be ny mpitondra fanjakana zany mandeha any dia misy ny dépense hoy namana Toky Rafalimanana teo dia mila jerena tsara ihany zany hoe ahoana le tamberin'andraikitra fa io io ny olan'ny anona ry Terry matetika. Le izy araka le fitenin'le mpanao politika iray zay hoe manabarabara mihitsy zao zavatra ataon'ny fanjakana zao satria tsika ao anatin'ny hoe tokony hoe fitsitsiana, fijerena ny lafiny maha olona sy ny sosialy aloha no jerena nefa zareo andeha hanao vacances ho any Nosy Be, tany Fianarantsoa, teo tany Majunga de zany zany zavatra misy eto amin'ny firenena hoe tsy hain'le mpitondra sy le ministra sy ny retraretra reo mihitsy ve zany hoe inona ny laharam-pahamehana ho an'ny Malagasy a, mbola resaka Ah, sehoseho zao ve sy dia mbola- mamirapiratra foana. Io fanontaniana napetraka hoe raha ohatra zany hoe nandalo tany Fianarantsoa ny governemanta de mety hoe tsy misy délestage intsony ve any rehefa miala izy a, mety mba mitombo ve ny tanora manana asa, mba mety efa mba mihena ve ny sandam-bo- ny fitotonganan'ny hoe sandam-bola any a, mba midina ve ny vidim-piainana, zany ilay zavatra andrasan'ny olona fa tsy hoe vita ilay fampisehoana nitondrana artiste karamaina am-polony tapitrisa mba tsy hitenenako hoe an-jatony a, de mikifetifety a, de mikizarazara de afaka 3 andro 4 andro a de Avy eo miverina krizy krizy amin'ilay hoe roviana indray zany niverina any ny governemanta hizara vary. Fa Zany ve lakolosy no de izao e. fomba fitantanana. Zao ne tena fahavoazan'izy io ry zalahy. Fa maninona no afenina tsy lazaina le izy fa miteny zao ny député ny cinquième arrondissement. Tsy haiko fa ohatran'ny olona miteniteny foana ihany aloha hoe ah tsy azo tenenina fa secret d'instruction le izy. Andraso aloha e. Ny minisitry ny fiarovam-pirenena, ny minisitry ny gendarmerie-pirenena no niteny, angamba mihaino an'izao ty député ty, mihaino an'ity radio ty, niteny mihitsy fa hihainonareo tsy ho ela ny valin'ny fanadihadiana. Nendrasana ihany le le analyse natao tany ivelany rehefa amin'izao tsy tsy tenenina. Efa efa 49 anie ny olona matin'ny intoxication alimentaire io ry zareo. Izany ve de hoe efa vahoaka anie zany 49 zany. De mbola mbola tsy tenenina ihany inona ny hitandreman'ny olona tena mitandrema fotsiny. Hihinana inona zany ny olona? Tsy hinana tsisy hihinana ho an'ny olona, tsisy hohanina zany satria le fotsy le zavatra izy de efa tsy hita de inona zany ny hitandreman'ny olona fa ny fahasalamana. Tena zavatra tsy izy miteniteny foana satria miaro ny seza le filoham-pirenena tonga hatrany amin'ny resaka hoe ny mandat azo atao, azo atao, azo azo atao ny mandat manao troisième mandat ny filoham-pirenena. Any ny tenenin zareo, any ny zavatra tenenin zareo fa zavatra tsy manjary ny zavatra misy. Tena tsy mety kosa miteniteny foana le député. Tena manala baraka amin'ny faritra misy azy, tena mba za mipetraka any Andraisoro fa tena hoy aho tena nul, nul ianao monsieur le député, nul ianao. Hoy. Fa hain'ny olona zao no nafoy ao anatin'io zavatra io de mbola izany ihany ny vavinareo satria miaro. Mbola afaka miverina rehefa L U deux L U. Eh, henjana zany e. Ah, e, zay, zay le voaresaka le niresahantsika teo. Zany zao misy vahoaka tena manara-maso akaiky fa ilaina zany ny fandraisana andraikitra e. Fa io aza zay, hitanareo, inona moa no mampatonga an'le maro mitabataba de le lazaina hoe mangina aloha fa mandrasa tantana le hoe fidio tompoko ny chef fokontany, fidio ny filohan'ny faritra, governora, fidio ny filohan'ny faritany. Zao le antony, ny olona voafidim-bahoaka de efa tonga de misy ohatrany hoe misy zavatra manenjika anazy foana ao aorianany eo, le olona nametraka fitokisana tamiko. Fa ny olona tendrena de manana patron ankatoavina. Zay le, zay le sao de sangojy tsika hoe fa ahoana ary zany. De ty zao ny anankiray, Haintsika ve moa hoe inona no mampatonga an'io manao mitsitaikitaiky io ny famatsiam-bola azontsika fa tsy misy hoe, za aloha zany tsy mbola nahare hoe ohatrinona hoe nisy iny ny vola telo milliards dollars tonga dia azontsika, tsy misy azo zany hoe 35 tapitrisa dollars, 100 tapi-, teo zao fa firy le farany teo ry toky? 107 tapitrisa dollars efa tehaka lery retsy a! Allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba. Eny, miarahaba ny tompoko radio. Manaja. Ya, na zany mba tiako tenenina kely dia zao hoe, tena tsy fantatro re le olona tsy haiko hoe, diso mahantra loatra ve tsika, mikipy hatrany ny masontsika. Fa raha hitanay tany Fianarantsoa iny tena variana sady tena tezitra be e. Tena tezitra mafy aho hoe fa ahoana ary ity solombavambahoaka miteniteny foana ity. Dia mijery an'ilay olona mibata vary. Dia mirehareha ery ilay mpomba ny fitondrana fa hoe be olona be mihitsy nanatrika. Za nefa mino fa olona efa nisaina isam-pokontany ireny. Hoe fokontany izao mitondra olona. Ny olona ange firy moa mba tafiditra amin'ny internet e? Firy ny afaka manao connexion mandeha youtube sy ny sisa sy ny sisa ka zay mba eritrereto ihany fa manahirakirana ihany satria matoa mirehitra le député-ko zay teneniny eo any Fianarantsoa eh! Fianarantsoa nge raha ny nanaovana azy hatramin'izay mampalahelo ihany fa dia le olona mba tonga saina maro be ihany dia tena fanginina dia Fantatrareo ny tohiny e! Misaotra e! Eny ary. Teny ramose le niresahana teo hoe alao ny onjam-peo zany mba afaka mandeha manerana ny nosy. Dia miaraka mahare amina fotoana iray ny mpiray tanindrazana. Ny antsika moa zany izao dia ny mandeha amin'ny ny FM dia voafetra ihany ny andehanany fa ny haino aman-jerim-panjakana ny rnm sy ny tvm no masehaka ny nosy. Allo? Miarahaba tompoko ô! Allo? Eny tompoko. Miarahaba e! Zareo. Mamangy anareo avy aoriana aloha ny fanasana ny dadan'i Victor. Ampitaina dia misaotra anao e! Eh, maninona moa izy teo? Ireny zavatra teneniny ireny ange hoe tsy le député fotsiny no miteny ireny e! Dia teniteny foana an'izao. Fa efa misy baiko avy any ambony ireny hoe amin'ny faritra ohatry ny ahoana koa no afahana miteny an'ireny dia miteny an'ireny. Raha ny marina hoa zavatra tsy tokony efa fampisehoana santany hoe izany fitenenana hoe tokony mihinana mandafa an'ity indray Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny zavatra fandikana lalàna ataony io ary efa tsy hitanao pesipesenina intsony. Izay zavatra lazainy vita ary efa tsy hitanao intsony hoe izao ve no vita amin'ilay fanjakana. Inona izany teo? Niteny Toky angamba ny teo hoe maninona moa tsika no tsy mety mahazo vola mitambatra? Sady efa fantatsy le banky mondiale sy FMI nge fa zatra tsy mandeha ny voalohany le fitantanako omeo vola mitambatra gaboraraka ianao. Tsy miboridana eto le malagasy. Ka ny tiako tenenina dia zao, aloha le banky mondiale sy FMI ara mbola mba manome ihany. Ny karazana serum omena an'ilay Malagasy zany fa raha ny vavan'Andriamatoa Andry Rajoelina ve hoe tsy handroso mihitsy Madagasikara raha ireo no antenaina nefa ny tena mandohalika mandohalika tanteraka amin'ny banky mondiale sy FMI dia raha vao mahazo vola kely dia io mikifankifana kely maketsy sy makeroa raha ifanaovana Ny teto faritra tena angaha volam-panjakana firy no potika amin'io? Mba na dia hoe hiendrika ireny fizarazaran-javatra atao ireny aza ve dia tokony hahafaly an'ilay mpitondra fanjakana fa dia izany hoe atao fotsiny ilay izy. Tena mampalahelo anie ilay fiainana e! Fa dia izany hoe izao, ohatran'ny hoe miandry izay farany fotsiny angamba aloha izany tsika hoe ahoana ny tena hiafaran'ny Eny ary ah. zavatra tsy mandeha amin'izay laoniny intsony mihitsy ny zavatra iainana eto. Henjana koa zany hoe miandry ze farany zany aoka aloha tena a andao aloha hifanaitra foana sy hiezaka fa henjana be zany ahoana ry Dani tapaka tapaka aa Resaka fanadinam-panjakana panjakana kely azafady ry zalahy nisy an'ilay hoe fuite de sujet na fipariahana lazadina mialohan'ny fotoana tany Ambatondrazaka Amin'izao fotoana izao ihany koa efa somary miparitaka any amin'ny tambajotran-tserasera any ny hoe misy manana laza adina bakalorea. Mety ho marina, mety ho diso fa izay ilay itakiana hoe fandraisana andraikitra hentitra avy amin'ny manam-pahefana. Tokony hoe tsy haiko, samborina haingana ve ireny olona ireny sa ahoana? Ny mpiadina ihany koa tokony tsy ho roboka. Tsy ho alaim-panahy amin'ny zavatra tahaka an'ireny. Fa tato ho ato, tao anatin'ny taona vitsivitsy ohatran'ny hoe Intoxication intellectuelle. Raha tsy diso aho Tandremo le retsy tena zaza. Zay zay ny ao anatin'ny sehatra fanabeazana satria zay tsy mpampianatra taloha fa misy an'le herinandro iny mihiboka. Ka Miady amin'ny vady aman-janaka. Tsy herinandro tena amam-bolana mihitsy ary ny mpanao Ka le sezia izy mihiboka. efa tsy haiko e. Ndao raisiko ty Ao ray, raisa aloha io e. Miarahaba tompoko. Voalohany, miarahaba Allo, salama tompoko. Salama e. Misaotra, salama antsika ao amin'ny Top Radio. Salama tsika. Ia, misaotra betsaka fa tafiditra. Ia. Ah, maninona moa izy teo mba te hiresaka kely an'ilay pétanque. Pétanque. Nisy fotoana antsika sazian'ny federasiona iraisam-pirenena. Politika ihany ireny hoe alemena le mpilalaontsika. Reo nefa ny releventsika hatramin'izay, nanomana foana isika. Isaky ny boriborintany moa misy petanque foana eto an-tanàna. Nanao fifaninanana foana isika tato anatiny. Dia tsy laitran-dry zareo isika. En plus n'izay momba ny politika, tokony voizinareo ao foana hoe le lalam-panorenana 45. Tokony ho novolavolaina anatin'ny sain'ny vahoaka malagasy, ampahalalana manomboka izao. Hoy ity filoham-pirenena ity ange tsy afa-mirotsaka intsony noho ny lalàmpanorenana nataony. Misaotra tompoko. Misaotra. Zay le troisième mandat de aza manao ohatranay mpanao baolina ry fanjakana. Ny anay misy an'le troisième mi-temps. Fa ny anareo zany aloha mba izay satria iny e, io moa zany tsy efa Ka ny ahy angamba ny hamaranantsika an'iny dia alefan'ny namana any ny hendry mody voky rangah fa ny adala manesika ihany e. Ohatra Zay mbola io. misy iray minitra kely, ny ilay filoha vaovao any Gabon zao manamboninahitra jeneraly sa ambonin'izay a, isan'ny fepetra napetrany hoe tsy afaka mikitika lalam-panorenana hoe hampiakatra ny ho troisième mandat ny filoham-pirenena fa raha vao misy an'izay tonga dia alain'ny tafika Ka mandeha ho azy automatique ilay fahefana. Raharaha koa izany. Dia resaka kely momba an'ilay raharaham-pirenena. Ny raharaham-pirenena rangaha zao a, manadala. Tena azo lazaina hoe manadala saina. Ny zavatra andrasanao tsy tonga, ny zavatra andrasanao no miroborobo. Ka eto izay raha ohatra miteny ny îles éparses, dia apetrakay fotsiny ny teny araka izay voasoratra manao hoe, Avereno amin'i Kaisara izay an'i Kaisara. Izay ihany no fantatray. Izay aloha ny amin'iny an. Dia manaraka koa momba an'ity resaka mandeha etsy sy eroa ity ny conseil des ministres. Tsy maninona e. Izao no fandehany. Aoka hanao fa misy farany zava-drehetra. Izay ihany no fantatray. Dia ataovy araka izay raha izay ny sitrapony. Fa farany, troisième mandat. Hum? Ianao ara tsy mahavita n'inon'inona nandritra an'izay fa milaza ny hoe tsy vita ny 60 filoham-pirenena nandritra ny 60 taona ho ataonao nefa ny anao no tena filoham-pirenena ratsy indrindra. Ny tsara aminao ny miala. Esory any ry vahoaka malagasy e! Aza mety rebireben'ireo tsy Misaotra indrindra, manaja anareo amin'ny Top Radio. Mikasika an'ilay fahatapahana, efa miezaka mafy mihitsy ny mpikarakara ny ao amin'ny lafiny teknika ao anatin'izay fa dia ialana tsiny amin'ity fanapatapahana sy ny fandelingelenana aloha. Na izany na tsy izany ara ny any amin'ny web, ny internet izany tsika Mandeha foana. Radio. Io mandeha foana ka. 201.8 iny mandeha foana iny. Tsika rehetra moa izany fa ny radio dia miezaka izany. Eny, fangatahana mikasika an'ilay hoe misitraka an'ireny tambazotran-janabolana ireny moa izany an, efa atao foana ihany fa tsy hoe mety hoe miandry fa gasy an, mbola anzalahy angamba ny tanàna dia tsy sarotra e, sarotra ilay izy tsy mahazo setriny, tsy mahazo valiny an, iarahana mahita e. Mbola misy ny hoe finiavana izany hoe sanatria misy hevitra sy fijery sy fanokafana ny saim-bahoaka tsy tiana hivelatra sy hiparitaka ve eo anatrehan'ilay fomba fitantanana tsy dia. Misy resaka moa ity izany fa fataoko foana matetika rehefa le mba miady hevitra iny hoe inona no mampitovy ny vahoaka noana sy ny vahoaka voky? Samy tsy mihetsika. Dia tsika tsy voky. Tsika zany tsy voky tsika io. Fomba tena fiadin'ny mpanjanaka taloha io zany e. Indrindra tany amin'ny fanjakan-dry zareo Romana no tena mpanao an'io. De rehefa le tezitezitra, asa nareo raha mijereva kely, mamerina mijery an'ilay film taloha, misy an'io le Colisée, le eo ny gladiateur zany no miady, de mifamono misy maty eo, asiana leona ohatr'izany, de mitetehaka ny olona ery ambony, faly mahita an'le mifamono, de tsipatsipazana mofo, zay le tamin'ny faha Roma, Roma fahiny zay efa ela be zany an, de mijery an'le zavatra misy eto an-tanàna indraindray alaim-panahy tena hoe inona ary ty, ohatran'ny misy le mpiady eo zany efa le tariky ny emperora ihany no manao ny scenario an, miditra vatsy nareo de ba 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 de faly de ty ty, de adino le fahasahiranana, satria ny zava-nisy tamin'izany an, Tena mpanefoefo be ny mpitondra mpitondra, ny amperora sy ny manodidina azy, ny tandapa moa ny filazantsika azy. Dia ny vahoaka dia tezaina misehoseho sy ny zavatra manaitaitra tampoka dia miverina miverina ahoana moa ry Toky? Miverina miverina normal. Amin'ny endriny vaovao sy manara-penitra. Dia io izao ny minisitry ny toekarena sy ny fitantanam-bola miresaka hoe Olana iraisan'ny firenena maro ny fihenan'ny famatsiam-bola fa ny governemanta ary tsy mahay maka ary havia sy havanana dia manao izay handaniana an'ilay vola Misaotra madame Rindra a. Manao tatitra moa izany ny fanjakana sy ny ministera hoe nisy famoronan'asa 700 teo vita izany ary 273 ny hoe ny tetikasa iarahana amin'ireo sehatra tsy miankina tamin'ny taona 2024. Resaka vaksiny hoe 5400 no nisitraka ary 500 no nisitraka fampisakafoanana. Hay! Dia tena hoe firy ny ankizy eto Madagasikara dia 500 tao anatin'ny taona 2024. Dia izay ilay hoe sehoseho ivelany amina ampahana Malagasy vitsy no anehoana fa dia tena hoe miasa sy mandray andraikitra ny fanjakana. Ka eny e. Izy nge miasa e! Fa le resakitsika teo hatramin'ny maraina io de hoe ahoana le tena akony mivantana aty amin'ny sarambabe? Le maro an'isa zany no tiana tenenina satria raha 2019 hatraty amin'ny 2025 tena efa tokony nahavitan-javatra ihany zany zalah a! Fa ny ahy aloha zany ny tena hitako le rehefa le mijery vao de potika ny 80 isan-jaton'ny lalam-pirenena fa ahoana leretsy? Amin'izay izao andeha ho any Antsirabe any mihitsy dia handakandaka mankany Morondava any fa toy haka sary mihitsy aho fa jerevako an'ilay izy Izany hoe omena ny mahereza ihany nareo aloha fa vao haingana ny nisy fianakaviana avy any lalam-pirenena fahafito fa humm. Misy atao va? Misy atao fa izay moa izany le sanatria hoe Ampianarina tezaina hionona ve ny Malagasy? Tsika moa amle hoe mahay mahaiza mionona tena henjana be ry Na tsisy nampionona aza mionona. Aiza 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 koa nisy an'izany dia tena tena iny rehefa le mandeha ny kabary an-karatsiana iny ein. Raha tsisy mampionona aza mionona ihany zany. Dia tena mionona tokoa nge, tena mionona nge. Ein, zao an. Rehefa mankeny amin'ny mpivaro-kena ny Malagasy zao tsisy tsisy an'izany miteny intsony hoe anaovy hena fefany na antsasany araka ny Anaovy hena anaovy hena 2000. Tsy miasa intsony izany ny fandanjana le Mbola zany mari-pandanjana ihany fa ny aminareo fa ny anay hoe mahazo hena ve arivo? Ny vola no arakarak'le vola am-pelatanana Iny zany zany ny mba zavatra atao. hakana tsirony fotsiny sisa fa tena an. Haka tsirony Fa nefa. fa ny makany Sainte Marie angamba mety tsy tsy dia tratran'izay e. Le ry zareo ilay mankany Sainte Marie Na le Sainte hena ao Marie. anatin'le anana aza ny lohany fotsiny mipotrotra zao rehefa le anana aiza aiza ity le Ahoana zany hoe lohany fotsiny? Tsy hita tampoka indray le izy. Manao ankilety savaina. Tsy hita tampoka indray le izy. Hena manao ankiletika. Hafa henjana koa le hoe mampitovy, io misy mandefa message hoe henjana koa le hoe mampitovy ny voky sy ny noana le hoe tsy mihetsika. Samy tsy mihetsika ireo ka. Fa anisan'ny mahatonga saina satria izy tsy misy mandefa message an'izay mihitsy hoe tena marina izany. Ka ka tokony zay le zay le hoe tsika mifampizara rehefa miresaka ohatr'izao dia mila mieritreritra mila mieritreritra zany tsika e, eto tsy misy miteny mihitsy hoe zao na zao fa mila mieritreritra fa samy tompon'andraikitra eto amin'ity Madagasikara ity daholo zany tsika dia zao misy zavatra vitan'ny olona dia tokony mieritreritra tsika hoe maninona no tsy vita. Nisy zavatra nivoaka tao amin'ity tanindrazana androany angambany iny izay le hoe maninona moa ry Toky le omaly le hoe mbola amin'ny herintaona tsika dia mbola le farahidiny ihany fadiranovana fahantrana le resahana dia misy tarehimarika atao hoe itsika efa tany amin'ny taona 1980 no tao amin'io sokajy io dia misy olona zany ohatra mba hoe miezaka hoe fa ahoana ity mijery an'le valana anona zany dia miezaka izy dia lasa dia tsika mbola ao tena henjana be. Ny hoe mahakivy ihany an! Dia ny entin'ny mpitondra fanjakana malina indray nefa ta raki-pohy tsy mety amintsika no entina terena ety amintsika fa ny Malagasy sambatra. Dia asa hoe Ino ino misy sambatra ray miantso? Ino misy sambatra ray miantso? Ao miarahaba ary e. Allo. Allo a, a, za ihany rangaha mbola Ah eny ary e. mbola hiverina. Ah. Zao a, ny ahy ty ny zavatra anankiray ohatran'ny apetrako amin'ny fitenenana mihitsy ny hoe Nisy teto namety ny mpanjanaka dia hoe zarazarao hanjakana. Fa ira ny amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, zarazarao tosika fameno hanjakana. Hoe. Eh, izay ny zavatra anankiray apetraka, zarazarao dia mihoerahoera. Fa izao ny zavatra anankiray, ny eo amin'ny fitondrana manao werawera, ny mpanohitra manao veravera. Azafady aho fitenenana dia misaotra anareo tompoko ah dia manaja anareo hatrany tompoko radio. Misaotra tompoko. Raha raisina amin'izay izany dia hoe samy samy tsy mahavita sy tsy mahatanteraka ny andraikiny araka ny toerana tokony hisy azy sy hoe ametrahana azy tsirairay. Tena henjana ihany. Voaray daholo ireo sms ireo, misy misisika be mihitsy, voaray anay daholo Voaray e, ny voaray, someso-nareo voaray. a, ialana tsiny, mamerina foana ny fialantsiny anatin'izay satria manao zavatra tsy mora. Ny mora atao koa tsy mazava rehefa ampitana eny ambony, eny ambony ny olana fa tsy tsika ato amin'ny plateau a, dia ezahana ny hamahana an'izany faran'izay haingana fa dia ialana tsiny indrindra e, voaray daholo fa aza matahotra nareo, ny eny Anosizato, ery Andranomanalina, ery centre, ery Ampefiloha rehetra rehetra voaray tompoko ô, eny tompoko voaray tsara. Humm. Misy an'ilay fomba fitenin'ny ilay eveka afrikanina tatsimo nalaza efa nahazo prix Nobel ny fandriampahalemana Desmond Tutu. Hoe rehefa adinon'ny mpitondra fa manompo vahoaka izy dia lasa izy indray no olana sy lasa krizy eo amin'ilay firenena. Dia asa hoe mifankaiza amin'izay moa ilay zavatra misy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ah, ilay izy ohatran'ny hoe mitady fialana bala foana rehefa mba resahana ohatr'izany hoe hay ilay izy moa izay nisy fotoana tato ato aho tsy dia nahare an'iny intsony, ny mpanohatra, ny mpanohatra, ny mpanohatra. Nefa ny le asanao no tsy vita de inona moa le mijery ady hevitra aho mihaino amin'ny onjam-peo ohatr'itony dia mijery amin'ny facebook dia misy manontany izany hoe dia inona ara ny ataon'le mpanohatra dia izao aloha izany ilay tenentsika ny mpanohatra ange tsy manana fahefana e fa izy izany manaitra antsika ho tonga saina rehefa hoe tonga ny androm-pifidianana izay izany aloha le resaka dia hoe tandremo fa izao io Fa le fanontaniantsika izany mantsy ohatry ny hoe hanongam-panjakana ve izany ny mpanohitra? Dia tsy tsy dia izay aloha ilay izy fa sao dia diso tsika. Ny mpitondra fanjakana no manana fahefana fa ny mpanohitra hery, iny ilay hoe hery politika manaitra, iny ilay hoe contre pouvoir izany tokony ho arofanina ho an'ny olona mitantana. Ary izay fomba fiasa tsotra izany e. Ohatry ny hoe mandeha mianatra ny ankizy dia ny mpampianatra no arofanao fa ilay mpampianatra tsy afaky ny hoe ah hoe tsy mety ianao dia tonga dia tifiriko ity mpianatra ity fa mandreraka be. Sa ahoana ry Dania? Tsy dia izay ilay izy. Fa fa izay ilay tsika koa izany mila mila mahay mijery an'izay ihany satria maro nareo no manontany izany na misy manoratra dia ahoana ary mba miteny foana miteny foana. Ka izay aloha. Ka tonga ilay fifidianana dia tsy nofidintsika ilay mpanohatra. Hoe andao mba jerena fa le efa le tsy mety ihany no fidintsika. Za zany ataoko hoe isika mihitsy le izy satria za manaiky an'le lanin'ny maro an'isa ein, na de misy hafa efa efa eny aloha ny tenenina de zay. De ny dikan'izay zany amina fotoana manaraka mila mijery tsara. Zao tsika 2025 zany hoe afaka roa taona sy tapany telo taona tsika hifidy. De mba jerijereo tsara amizay fa Ary zay ihany koa ny ilana an'ilay hoe antoko hifanome tsiny indray. antoko politika hoe manabe ara-poto-kevitra sy mitaiza ny Hafa koa iny olom-pirenena aloha ry Toky a! tena hoe aty ny lalana zao ny lalana ary iny mivadika vato sy toerana any aoriana raha tena hoe mahomby sy maharesy lahatra ilay antoko fa eto amintsika moa izany manodidina ny 300 sa efa ho 400 ny antoko politika rehefa akaiky fifidianana vao tena hoe reny zalahy fa mipoitra indraindray hoe olona anankiray antoko anankiray ary Rehefa mijery an'ilay hoe sekretera jeneraly ny ataoko izao anie fa ilay ataoko izao iny tsy fantatrao Dia misy tena valo eo ry misy zareo a. Indraindray hoe olona iray antoko iray dia izay ilay manahirana ao Mandeha ilay anatin'ilay izy fifidianana dia dia ray vato azon'le gaga be aho, izy izany no mifidy, dia ahoana ilay délégué-ny sy ilay vady aman-janany? Tsisy mifidy azy. Henjana be. Ny savilivily, Mahagaga. zay mihitsy e, ka hoe ny savilivily tadio zany iny le hoe ko maditsoka rehefa misy tadio be dia be mandalo reny rehefa miratra ny voamaso de ditsoka mihitsy le vahoaka, nareo niteny an'le hoe hoe zao zao samy mahafantatra daholo hoe ma- mafy ny ady manondrana de rehefa avy eo nefa tonga le propagande le izy de Ohatran'ny mirona mankany amin'ilay efa mafy ihany ilay olona. Io ilay analyse politique ilay nitenenao teo hoe fitezana amin'ny resaka politika. Ka mila iny e. Fa Mila tena mila henjana be mifampitaiza, mila ilay mifampitaiza be. henjana be ilay izy a. Samy niteny an'izany daholo tamin'ny fifidianana teo hoe mafy a! Io izany tonga dia voa tsisy mifidy Sa- malaza. Ein, izany Io tsy tamin'izany lany a. intsony io e, io fa tsy. Mila mitadidy e. Rehefa nijerena Mila anao amin'izay mitadidy izy a. fa tsy haiko hoe Ein. misy an'io zao a. Za zao de miverina amin'ilay resaka Etazonia teo. Za zao samy miteny amintsika mihitsy. Amin'ny fifidianana député sy sénateur manaraka io, hihena ny vato azon'ny repoblikana. Fa demokraty andao ange de fa tsy hoe io de hifidy repoblikana satria hoe Donald Trump repoblikana de tsy tsia! Tamin'ny teo, izao izy maro an'isa tsy azo hozongozonina fa jereo le fifidianana mi mandat eo zao, hihena io satria mahasososotra amerikana maro io fihetsik'ingahy Donald io. Mafy be ilay izy. Tsika zany tsy Ilay miteny hoe tsy fahavakisan eo amin'ny sy Elon Musk Eh, zay hoe tena nanangana antoko politika zay tsy tsy fahita any Etazonia io ireny a. Ratsy ho an'ny antoko io, ratsy ho an'ny antoko. Tsy nekeny ilay fananganana Any hoe antoko vaky loha ny politika fahatelo. Repoblikanina raha raisina amin'io. Eny e, izy nge tsy manaiky fa izy efa nitsangana e. Tsy tsy ohatran'ny aty amintsika indray zany aloha ny azy, zay indray mba mahafinaritra anay. Raisina. Miarahaba. Miarahaba. Lasa Oui. ianao, lasa ianao. Salama Tafiditra dia ianao lasa vao hono lasa. izy. Iny, tsy tafiditra le sambatra ray teo. Ny ahy zany ma- andao atao an'izay indray amin'ny malagasy zany am'zay izy sambatra. Amin'ny l'île Éparses misy hoe nosy sambatra. Eh. Ary rahoviana ny président le ho any hono? Izy mantsy niteny an'izay Hoe e. ho any amin'ny sambatra. Ho any amin'ny Sao dia avy any nosy Sainte Marie manodidina tonga ko. dia makany Ay. Any amin'ny nosy manodidina. Ny tanindrazan'i Amalala zao nefa nanomboka miovaova hafahafa hoe ry tanindrazan'i Karana ô ry Madagasikara Aiza ny Sinoa. koa. Ay, Aiza efa koa. efa efa enga anie tsisy an'izay mandrakizay fa Novain-drahalahy eny ambanimbany tanàna eny ilay izy nandalo teny aho dia olo ty e! Fa fa le Dia ira ity lasa miova eh, lasa Fa reo olona resahanareo reo nge maro no manana zom-pirenena malagasy eh, zany hoe malagasy zany izy. Zany Fa koa fijery ivelany koa aloha ny an'ny olona ka. Eh, Za zany zao koa raha manana zavatra ankapidiana dia tsy gasy intsony fa tena tonga dia karana ity iny bandy iny nefa za dania tsara mihitsy. Karana dania. Fa Zay le ilay- firenena efa somary niampy kely eh. Wa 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 wa. Indray filoham-pirenena nanao an'iny. Zay Fotoana zany. zay. Andininy fahaefatra. Eo a. Ah, fa ah, mahagaga sy mahatalanjona ange le zava-misy ry zalahy e. De de tsika zany hoa zay le hoe ny tsika io moa zany le manaitra foana e, misintona lakilosy sozy ny ankamaroany. Tsy manenina fa fa zay aloha no vitan'ny miresaka amin'itony onjam-peo itony. Fa misy zavatra tokony hahatonga saina antsika amin'ireo zava- zava-mitranga ireo. Ny tena akaiky indrindra zao de le resaka sakafo. Resaka, alefa raisiko ity aloha. Miarahaba tompoko. Miarahaba ry zalahy. Miarahaba Salama. tompoko. Ee, voalohany tena aloha dia mendrika am-panajana sady mirary fiononana feno amin'ny mpiara-miasa aminareo izay namono ny ray. Dia ahoana mahereza fa izay no anjara andrasantsika eto ambonin'ny tany. Faharoa manarakaraka izany eo amin'ilay resaka politika, naheno tsara ilay fanambarana ny député an'ny cinquième arrondissement. Hoy izy zahako ianao ianao ramose manao vain-drahalahy tsy maharary a. Ahoana moa nanafenana tsy tokony hahafantaran'ny daholobe an'ireny zavatra ireny a, tokony hitandremany. Momba ny fianarantsoa indray, tsy mahagaga ireny zalahy fa vao vao nahazo collision vaovao a. Dia hanampiako an'ilay teniko momba ny député an'ny cinquième. Mba mieritrereta ihany ianao ramose a. Mba fidifidio ihany izay teny avoaka fa mandratra. Na ny devoly ary tsy faly amin'ireny mainka ve fa Andriamanitra. Zay ry zalahy fa dia mahereza. Ie. Ohatran'ny hoe rehefa mijery an'ilay izy an, miakatra ny dose-n'ny fahasahiana an'ilay ranamana iray iny an. Avy niresaka tamin'ilay TVA hoe rehefa tsy mahazaka an'ilay aby nareo dia aza mitrosa. Dia avy eo indray omaly sa afakomaly iny niresaka hoe tsy vitsy noho ny olona nifidy anah ny mpiasan'ny jirama. Dia ohatran'ny asa rehefa kelikely iza indray no fa manahirana tokoa ilay izy an. Miarahaba tompoko. Salama tompoko radio. Salama e. Salama e. Le radio le radio eo mihitsy ve misy fahatapatapahana sa jiro no problème amin'izy azafady? Aty faritra Ambohimangakely aty mantsy zay dia ohatran'ny mandeha kely izy dimy minitra dia tapaka dia mandeha indray. Hoe problème technique ve? Eo am-pijerena azy tsika fa jerena ny hanatsarana sy hamahana ny olana rehefa avy eo. Ny teknisiana efa nantsoina ihany hijery ny ambony tsimbiny any. Ny aty aminay ny olana fa tsy ny anao ka, sao dia le anao indray ny akapokapoka eo. Tanteraka fa zao e. Fa hono an, mikasika an'ireto minisitra ireto ve, reto ve zany tsy mety mihitsy raha tsy manonona kely ny anaran'ny filoham-pirenena foana? Tetezana tapaka any amin'ny faritra atsinanana ve rangahy dia isaorana hono ny filoham-pirenena sy ny premier ministre fa efa nitsinjo lavitra hono izy fa raha tapaka ilay tetezana zany dia efa nitsinjo izy zany fa efa misy fahanoloana azy vonjimaika haingana dia haingana. Hoe tsy hay mihitsy hoe hoe tsy hay sanatria hoe anona fa ohatran'ny hoe misolelaka ve sa hoe tsy maintsy tononina kely foana fa anjara asan'ny minisitra mijery an'izany rehefa misy ny fahasimban'ny zavatra fa tsy maintsy tononina foana ilay anaran'ilay filoham-pirenena raha vao misy zavatra kely miseho. Dia hoe izay ve tsy efa asanareo ve ilay izy fa maninona no tsy maintsy hoe isaorana ny filoha, isaorana ny premier ministre, isaorana izay minisitra rehetra miteny dia tsy maintsy voatonona kely eo foana ilay filoha. Dia izay ve no nametrahana an'ilay minisitra eo, hiasa nareo fa tsy voatery hoe hoe filoham-pirenena daholo ny andraikitra ny diso ba rehetra rehetra. Zay fa mankasitraka Top Radio fa mahafinaritra ilay fandaharana. Eny ary. Ah. Ry zareo angamba no manana an'izay valinteny izay. Le le Misy koa ny hoe Tsika tsy mahalala an'le amin'ny tsara valinteny. dia tenenina le fa rehefa le misy zavatra mitranga atsy dia tsisy hay fa ny anona zao no mananona an'io ny mpanohitra no Allo raisitsika ity antso ity. Miarahaba Eny tompoko. Miarahaba anareo ato amin'ny Top Radio ny avy aty Mahitsy e. Miarahaba e. Tongasoa miarahaba e. Ny aty aminay koa zao tapatapaka be mihitsy ny fandraisana anareo. Dia zao an, toa ohatran'ny misy mahatsara azy rangaha ty le politikan'ny président Donald Trump e. Ireo mpifindra monina eto ila ravinahitra rehetra rehetra dia or daholo. Tsy maninona raha mba ampiasaina eto amintsika koa izay. Misaotra tompoko. Misaotra e, soso-kevitra daholo izany. Dia tena tezitra daholo ny mpiasan'ny jirama dia noho izay fahatezeran'ny mpiasan'ny jirama izay hono dia tsy tapahany intsony ny jiro. Misaotra anareo tompoko e. Misaotra e. Mankasitraka e. Ilay politikan'i Donald Trump ny fijeriko azy aloha misy an'ilay hoe patriotisme économique izany hoe miaro ny misy endrika fitiavan-tanindrazana ara-toekarena hoe miaro.